Face Téramax, face à la manne. Hanta face à la manne. M'sot en arrivant vadi, en année qui a interview, ou en mifali croissance.com. Et nos pasteurs nous amourent dans les fengouna na Wagner, c'est ma calaz en faille fa pulton. Afa kafit petit nove, en tataran fengouna na atam furuna na katamzo. Sota na u mantani en zan. Tanto na palon fit pulsi un tat sirif zani, dia yefta mena da zai niarana nourna ni fengouna. De matou ramif tsoni, mantara tsimiala, antaran temura tintinako. I mandara tsimiala moa dia efa notomanitra indray matora mefy dia noho ny asany dia mivezivezy fa ny marina dia mivady any no teo nandritra ny taona maro zavatra nisy zany izay tiako tsindrina dia izao raha nanorona ny fiangonana io zany dia nisy teny faneva dia ny hoe ny vato ny lavo ny mpanao trano no efa tonga fehizoro indrindra zany zavatra any zany dia tsorona fa nisy tanjona inona ny tanjona tamin'izany fotoana izany ny tanjona dia hoe ho tena mendrika an'izay teny izay hoe lay ny lavo mpanao trano ireo izay nanda mihitsy ny fisiny vakinera tamin'ny fotoanandro dia miara-miaiky ny rehetrarehetra fa hoe vakinera no fiangonana efitsika ema lehibe indrindra teto frantsa zay zany fiandohan'ny tantara tratra izay tanjon'izay ny zavatra maroa faharoa manarakaraka an'izany dia hoe tany am-piandohana dia enina amby efapolo izahay no nanorona ny fiangonana vagnera zay ny fiangonana fanimpom-pavahana voalohany ary tamin'izany miaraka amin'ny ankizy ao anatin'ny enina amby efapolo zany rehefa nandehateny dia nanana an'izay maizy azy vagnera dia maro ny olona avy any am'fiangonana samihafa katolika efpma tany amin'ny vazaha zay tonga mpiangona mavitrika tao amin'ny vagnera ny zavatra nitranga taorina ny nandehanana iretirety hoe mivaky roa ny fiangonana vagnera nalahelo mafy zay vady nefa moa tonga amin'ilay fitenenanay efa consomme dia efa nisaraka zany ny zavatra tiako tenenina sy hotsindrinetra dia izao hoe ilay fiangonana izay nandroso dia mametam-panontaniana fotsiny aho hoe nahoana no miverina any amin'ny FPMA ny tany amin'ny FPMA miverina any amin'ny vazaha ny miangona tany amin'ny vazaha ary ny katolika tsy miangona hotsony ka fantaniana no petraka fa le olona zay tany reny lavalina mpiangona ny vagnera zany nisy efapolo mahery de olona malahelo ary teanavitra ny vagnera ka zay fanavotana ny vagnera zay de tsy misy afa-tsy ny fifampiresahana fanazavana eo ambony latabatra ijerena hoe ahoana no andehanany ity fiangonany ity isan'ny zavatra lazaiko amin'izany hoe raha misy sampanahorina de tokony ampianarina aloha ny olona zay vao mandeha ny pratika fa le izy indraindray misy zavatra tsy mandeha amin'ny lonony zany dia maranako ny teniko zany de izao hoe ny zavatra nisiko de hoe tamin'ny raika ambin'ny folo marsa zay fanokafana ny fahefapolo taona ny fiangonana vagnera de nitreny aho hoe tsy nandray vola ako nandriky ny telopolo taona zay zavatra ay moa de mazava hoe tsy sakazaka ny sasany de misy fitenenana folo taona pastera nandray vola zany zavatra zany de tiako lazaina aminareo fotsiny hoe aza mandainga re fa resaka ao mpiangonana fa ny zavatra tiako ny a de zao za maky saran'andriamonina de zao manitsy zay tsy mety a fa sady raha aman-dreny a no za koa nisy ampanorona ny vagnera ianao anta nisy ampamorona ny fiangonana vagnera raha teo mba afaka lazalazainao ampiainy ve ny asa sosialy vita hatramin'izay eny marina zany raha taloha raha naiza naiza misy anao na any Madagasikara na any Kanada na any la Réunion satria tsy vagnera ihany ko ny tandremany vato fa Nanty Suisse ary matetika izy makany la Réunion de rehefa mantany ny olona hoe mahafantatra ny olona hoe pasteran vagnera de zavatra
manitikitika ny olona dia hoe ay izay nareo izany le mpanao asa soa any Madagasikara marina fa tena nanao izay azo atao ny Wagnera tamin'izany ka izay nampalaza azy mihitsy ohatra fanorenana ny trano ho an'ny pastera misotro ronono ny bibliotheka izay ao amin'ny foibe ny FJKM izay azahoan'ny pastera mandalina satria fantatra fa misy pastera sasany tsy afaka loatra ny hividy boky dia afaka consulte izy miemprunte ao dia ohatran'izany koa amatonina maro ny akanjo izay noentina tany Madagasikara fa tsy noentina tany fotsiny fa ho an'ireo pastera alohan'ny amezana azy misy herinandro maromaro mipasoko an'le akanjo mametraka azy amin'ny centre dia izay vao amena an'le olona ka anisan'ny zany ny tanimboina izay misy fiangonana zato mahery ny fiangonany ny avaratra andohana tsy aritanisan'ny ny fiangonana eto a fa nanao izay azo ny ataony Wagnera ohatran'izany koa ny bisikileta ho an'ireo pastera izay mandao kilômetra maro satria fitandremana maromaro no ataony dia kilômetra maro any amin'nyray andro vo afaka manao an'ny culte izy dia ohatran'izany koa ny ordinateur nisy ordinatera maro de maro no alefa tany de izay ny akapobeny ny malaza ny Wagnera manao asa soa ary tena nataonay amin'ny fitiavana le izy nataonay an'izay azonay atao maniry ny itoizan'izany satria zavatra ilain'ny fiangonana ilain'ny firenena izay angamba no azoko lazaina de tsy ny fiangonana ihany fa ny sampana koa ary ny fidinay tsy mba hoe ho an'ny fiangonana anankiray satria fiangonana rehetra manana ny zavatra ilainy fa natao ho an'ny akapobe le izy ao amin'ny foibe ohatran'izany de mba tsy ilaizaina hoe fiangonany ranona fa maninona fiangonany ranona no omena fa tsy nenay dia izay no nataony Wagnera izay ngamba no azoko lazaina. Pastera Max, manana antso avy angamba anao atao iverena ny olona ao amin'ny fiangonana Wagnera zay ny foroninao? Ny faniriko de iverenan'ny olona ary ifankatiavan'ny olona tahaka izay ny raha natao nandritra ny fotoana maro ka ny zavatra tiako ampahatsahivona fotsiny de hoe mahita fa mila fanarenana fitoranana Wagnera. Fen'olona ohatra tamin'ny partikôty fa milady manaraka tsy fantatro zay ngamba nazoko amitiana anazy. Misaotra betsaka anareo mivady amin'ity dinidinika ambany tafitra an'ity. Ny tenako manokana dia mirary fahasalamana anao anta. Misaotra indrindra pastera, mirary soa ho anareo mivady. Misaotra tompoko. Veloma tompoko dia manaraka indray fa ianao ny namana tsy manadino. Misaotra betsaka.